Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Fampanajana mampody fiarahabana anareo eto an-tampon-tanàna Antsiranana. Maraindraina iny ny video nalefako, tsy haiko ve na samy hita sa tsy hita sa tapaka fa ny raha volaniko farany hoe anareo manontany anie zaho eto tampon-tanànan'Antsiranana misitriky misitriky fotony tadiavina zegny mila samborina mila azo na maty na velona de mamo ny fiainako za maraindraina iny. Fa na dia zegny zakantsika fo io fitantanana ny commune io mais tsy agnatin'ny hôtel de ville ao antsika. Misy lalàna manambara zegny hoe sous l'autorité du maire, sous sa surveillance et sous sa responsabilité le ekipa mitantana izy ao izy ka tsy ao. Zay. Fa ny ahy araka ny volaniko iny nambaranareo za ino marina ny tantaran'ny borne fontaine ty anianina za ty ampodiko aminareo volaninreo fa nanodikodiny vola agny amina 140 millions d'ariary vola zegny mety misy fa na de sôrany tsa hitako ndray indraiky ndray indraiky ka volan'ny borne fontaine sôrany vola miditra amin'io tsary ho hitako Ke karakory no hodikodinana anazy? Tsotra fo izy io. Tamin'ny 2016 za vao avy mahita izy io. Nankamaroany mpiasanay tamin'ny commune tao mpagnarivon'izy io volan'ny borne fontaine io. Ke ino ma izy ity? Tombotsoa manokana ve no tadiavina amin'ny tompon-tanàna amin'ny tanànan'Antsiranana aty sa tombotsoa ny vahoaka ny tanànan'ity tanàna ity? Dia nivoahako fomba fitantanana borne fontaine. Nadosan'olo tsiraikaraiky izy io fa namena fikambanana raiky, fikambanana izay indesin'i Babou ary fikambanana malagasy io, fotony namorona izy taminazy io posiposy Madagascar malagasy io. Karakory fomba fiasana? Olo mitana borne fontaine agny Mandraotra ka volan'ireo ao am commune ao miaraka am compte io zao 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 i fin commune consommation ny rano am jirama i fin commune volan'ny mpiasa am borne fontaine zay ambiny eo soratina am taratasy jiaby amiana babo association nazy fa misy fifanekena natao am commune natao am maire babo hoe tsy maintsy agnamboarana Rap ny tanàna ao ho fampandrosoana ny tanàna ary zegny isaorana eto Monsieur Babou fa nahavita fotodrafitrasa 25 izy mety tsy hitanareo raha jiaby zegny agny a Manongalaza agny am bassin lex zahanareo boka bassin lex ao karakory jirama amporary zahanareo karakory io vola namboarina tam vola borne fontaine io vola io ka famena Babou agny fa tsy zahay eky. Io tsy volam-panjakana, io tsy vola miditra amin'ny trésor, ke ino mba vola nahodinkodinay? Azovy mitory zay e! Azovy fanjakana mivolagna ka fa ahodinkodiny volam-panjakana fa fanjakana indrindra DLC zay zay tanan'ny primature no mitory fa misy volam-panjakana nahodinkodiny. Io tsy volam-panjakana io, io vola falosy privé amin'ny baboana, nifagnarahana amin'ny babou fo hoe tsy maintsy magnamboatra azy io anao, avy marigny fokontany. Fokontany maire zay mila pont zegny hoe tsy hitanareo pont namboarin'i Baboa ao fokontany agny misy fokontany telo agny nanamboarana pont tsy hitanareo tany Fisena agny misy quartier telo agny fokontany telo nanamboarana tany Fisena maro nanamboary zegny Baboa e fokontany ty mila zegny manambola anao ataony am service nay ao am direction ny urbanisme nay mi compte vola io ty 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 magnamboatry borne ty magnamboatra raha aby zegny ty magnamboatra pont ty magnamboatra zegny ty magnamboatra anagnanao io bôko anagnako ataontsika maire zegny araka jusque anio izy ka fa vita am babou avy maire mizaha mi constate fo hoe ty vola nataony babou aminazy fa na vola parata tsy hitako amin'io ary zegny inspection d'etat fa navy taminay tao inspection générale d'etat IGE fa navy taminay tao Nagnadihady maire tao, nagnadihady karakory fomba fitantagnana io. Jaune ny vilagny, madio ny commune, madio ny fomba fitantagnany commune fa agny am babo agny no nanodikodigny. Zay izy hita ndrendre za zao vo mahita izy io 140 millions zegny nahodikodigny tsy haiko ino io. Fa haiko fo asa nangatahako taminazy vitany. Ary zegny fa novolanin'i Babou tamin'ny IGE zegny, zegny fa novolanin'i Babou tamin'ny enquête tamin'ny pacte Diego tao hoe io tsisy idiran'ny maire fa za fo ny mitantagna io vola io. Ya, de tadiavinareo Babou, anontania izy raha jiaby zegny fa naparata tsy nidirako. Avy fitsarana, antena natao nagnano izy, antena natao nagnano izy, antena tsy voaantso amin'ny fitsarana io, tsy voakaiky. Les citations à comparaitre hoy izy ny terme juridique, citation à comparaitre tsisy, antena tsy voakaiky ary antena eo fo voatsara migadra dimy taona mandat d'arrêt, zegny fo ny raha mampisitrika antena zeo, zegny ndreky miady fa zay tsy maneky zegny, ary ny marigny amin'io misy marigny misy secret be amin'io fitsarana io hiboaka jiaby io. Ya, za fo nianina eto nefa za olo tsy voakaiky amin'io, tsisy tsy cité à comparaitre za amin'io fa nitsaraina fo lay izy, ireo tam fitsarana tao avocat ko nanatriky tary tsy nivolagna fa nitandregny fo hoe ah za zegny tao zegny nifamaly tao nefa za tsy niomana avy any ke misy raha maventy hipoaka amin'io za ka mbola ankadalaina karaha ty. Izy zegny ka resaka bonne fontaine zegny matokisa za anareo tsy aty lalagna tena tsy aty tsy aty ianareo maboka ny volana marina zegny ny bonne fontaine fa ny raha nataonay taminazy io ary ampodinay amizio mandat fahatelo io fomba fiasana karaha ny babony da itsinjovana ny be sy ny maro fa tsy tsinjovana izy raikaraiky ireo mitantana izy io au jour io ka. Otrino volanao am posinao, misy olo maventy agnatin'io so tsy hainao, ary za fa nametraka fitoriana agny am fi, za avoaka le am fitantanana borne fontaine le fa za tombotsoan'ny vahoaka tombotsoan'ny besinimaro no nataoko, za mbola avoaka ra io fo ke zeo samy mameno paosiny ke za ngeky za tsy manety. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?